Fatafatsika ny tokantranotsika rehetra fanaraka ny fandarana bet 261 tenako amin'ity farany herinandro ity eto dia manatitra ny araba ho antsika rehetra ary faly manasanao anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Rehefa farany herinandro tahaka izao dia raha antsika malala fa misy hatrany ato amin'ny PMU bet ny dimanche magnifique izany hoe misy tokona goavana be miandry anao amin'ny Azakazovaly. Miandry antsika ho amin'ny rapitso alady ary ny 2 milliards 4 millions 445 mille ariary. Rehefa avy eo atolotra anao ny sipapan'izay Azakazovaly izay fa izao aloha dia tiako mampafantatra anao fa ny isika no anatanteraka ny fisariana andiany fa 10 ny loto bet ny totona miandry antsika ho amin'ny ity anio ity dia ny 91 997 158 ariary. Eto izy ato amin'ny bet 261 rehetra dia mametraka ny fialatsiny ho antsika rehetra mpanaraka ny fandarana satria dia tsy nandeha teto amin'ny fandarantsika ny tirage ny loto fa efatra amby 10 ny loto bet noho izany ka ho alefantsika ho amin'ny ity anio ity izay fisariana izay. Izany hoe androany zany tsika no hanaraka ny fisariana andiany fa efatra amby 10 ny loto bet sy ny fa 5 amby 10 ny loto bet. Izao atsika aloha dia hiditra ho amin'ny tapany voalohany dia ny PMU bet na ny Azakazovaly. Atolotra anao aloha ny valin'ny Azakazovaly ny Omaly. Peloni dirantsika ho amin'ny Azakazovaly ny Ampitso. Du poteau et qui prend le meilleur maintenant devant Cache des Cailloux. Angle of Attack sur ses fins va conserver la 3e place devant le numéro 6 Black d'Argent qui sera 4e et Conchitana Genilou qui viendra prendre tout à la fin sans doute la 5e place devant Deviran. Dimanche magnifique! Tumbo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet. Toto mihoatra ny 2 milliards ariary be zao ny andrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady ho avy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261 mahazo sambatrery. Sambatrery sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery. Aveo kotrana fa dimanche magnifique miaraka amin'ny PMU bet ho amin'ny rapitso alahady izay ahitanao totona goavana be 2 milliards 4 millions 445 mille ariary. Atao amin'ny PMU bet reriany no ahitanao an'izany totona goavana be izany. Atolotra anao ary nisy papan'izay Azakazovaly izay ao apariventsy nisy tino tanterahiny prix de la fête 100% oriental no divantsika ho amin'izany course atelier 2850 mètres ou la Lovnom Réunion 1 course 4 corde à gauche à 16 partants. Rani base à nous électrique voalohany dia misy numéro 4 Jean-Charles Pichon, numéro 5 Alexandra Brivard. Rani belle chance dia misy numéro 11 Ion Le Bourgeois, 2 David Thomas, ary 15 John Coupe. Rani outsiders dia misy numéro 3 Rick de Bing, 3 Georgiane Westholm, ary 16 Anthony Dolion. Ni délaissé atsika ho amin'ny rapitso alahady ary dia numéro 8 Emilia Léo, 1 Vital Siotola ary ny 12 Jean-Charles Piton. Ny favori ary dia misy numéro 5 Alexandra Brivard, numéro 4 Jean-Charles Bison ary ny 10 Eric Raffin. Raha ny coup de cœur atsika ho amin'ny dimanche magnifique ny PMU bet ary dia numéro 7 Mathieu Brivard. Ary nisy papa ho atolotra ho anao any atsokatrano any kosa dia numéro 10 4 5 11 ary ny 7. Dimanche magnifique! Tumbo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet. Toto mihoatra ny 2 milliards ariary be zao ny andrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady ho avy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261 mahazo sambatrery. Sambatrery sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery. Tonga eto amin'ny fanolorana ny loto bet ary isika izao aloha dia ho atolotra anao ny tirage ny loto bet andiany fa efatra amby 10 ny loto bet nototosaina omaly izy io nonolana ara-teknika kely dia tsy afaka nalefa omaly dia izao ary aloha dia ho arahantsika izay mialohany hirirantsika ho amin'ny fisariana andiany fa 10 ny loto bet. Ny voasaka voalohany tamin'ity anio ity dia ny lalana faharoa amby 20 na ny 22.
Ny voasaka faharoa kosa dia nilarina fa enina amby roapolo na ny 26. Ny voasaka fahatelo kosa dia nilarina fa 7 amby roapolo na ny 27. Ny voasaka fahaefatra dia nilarina fa 1 amby telopolo na ny 31. Dia nilarina fa 4 ary na ny 14 sanamarana amin'ny fisahiantsika tamin'ny fiainana ity. Avy eo kotonona aminao valo fisahihana dia 22, 26, 27, 31 ary ny 14. Raha toeranao nahitareo tarehimarika tamin'ireo dia nahazo lela-vola 4,000 ariary. Raha nahita 3 taona antazainao dia nahazo lela-vola 4,400 ariary. Raha toa kosa ka 4 no hitanao tao anatin'izay dia nahazo lela-vola 7 ariary. Ary raha nahita izy 5 ianao dia mizaranao lela-vola 91 693 958 ariary. Sambatra izy Sambateria mahazo sambatra ery. Iditra kosa antsika ho amin'ny fisarihana ho amin'ny androany fa 5,10 ny lotobet ny totona miarantsika ho amin'ny tia an'io ity dia 91 997 158 ariary. Tsy andry elentsonsika fa hiditra ho amin'ny fisarihana izay mangara tanteraka satria eo mba hafana rahamason'ny prestigieux sy ny mpanatrika rehetra ety amin'ny Kazinofo Maroli Antaninareniny Ndoary. Ny voasarika voalohany dia nilarina fa 2 amby roapolo na numéro 22. Ny voasarika faharoa manaraka azy kosa dia nilarina fa 1 amby telopolo na numéro 31. Ny voasarika fahatelo dia nilarina voalohany na numéro 1. Ny valo fisariantsika fahaefatra dia nilarina fa 4 amby telopolo na numéro 34. Ho jerentsika ary ny farany. Ny valo fisariantsika fahadimy sady farany ary dia nilarina fa 9 amby roapolo na numéro 26. Avelo kotonona aminao ary valo fisariana numéro 22, 31, 1, 34 ary ny 26. Raha hitanao ary ny isa roa dia azonao ny lela-vola 4,000 ariary. Raha hitanao kosa ny isa telo dia azonao ny lela-vola 28,000 ariary. Raha hitanao ny isa efatra dia azonao ny lela-vola 700,000 ariary. Ary raha toa ianao ka nahitan'izy adiny dia mizara ho anao ny 91 997 158 ariary. Dia indriany no azo natolotra ho anao tamin'ity androany ity ankasitrahana feno ianao na aritra ny haino hatramin'ny farany fandaharantsika ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrakotapa ho amin'ny rapitso toy izao indray veloma daholo.